Asika ny fampianarana kosa nosokavana tamin'ny fomba ofisialy androany ilay université vaovao natokana ho an'ny prakteny na ihany koa ny mpanatao soratra. Ny tanjona ao anatin'izy ity dia hanamafisana ny traikefan'ireo mpianatra maniry ny hanovo fahalalana mahakasika an'izany. Rotsirakotonindray no nanangona ny vaovao Stéphane Razafa Mandemy kosa naka ny sary. Prakteny sy mpanatao soratra na notaire miisa 12 no ao anatin'ny sehatra matianina raha ny eto Madagasikara. Izany hoe prakteny iray ho an'ny olona iray tapitrisa. Mbola lavitra karak'izany ny isan'izy ireo ka izany indrindra no antony nahatonga ny fametrahana ny université vaovao natokana ho an'ny prakteny sy ny mpanatao soratra eto amin'ny faritry ny Oseana Indiana. Fiaraha-miasa amin'ireo nosy mirahavavy sy ny firenena frantsay no nahazoana ny université vaovao ary entina indrindra ampifandraisana ny fahaiza-manao sy ny fifanarahana amin'ireo firenena any ivelany izany. Fanekena amin'ny lafiny iraisam-pirenena ny mahizy azy atsika malagasy. Tsy resika fa miaraka amin'ireo firenena izay manodidina asika. Raha renareo ngambany teo dia miaraka amin'ny firenena maorisiana isika, miaraka amin'ny La Réunion, miaraka amin'ny la Frantsa zany, miaraka amin'ny Comore, miaraka amin'ny Mayotte, miaraka amin'ny Djibouti. Lalàna anankiray ihany resahana, fiteny anankiray ihany zany no zaraina. Samy manana fomba fanatanterahana an'izay lalàna izay, na sika malagasy na ireo olona avy amin'ny tany hafa ireo. Misy zavatra izay itovizana, misy zavatra izay mahasamihafa, fa ny anton'ilay hoe anjerimanontolo na université zany dia fifampidiniana, ahafahana manakambana ny hery mijery an'izay zavatra itovizana, mahafantatra izay zavatra samihafa ary ahafahantsika manao taratasy ara-dalàna izay tsy mijanona fotsiny eto Madagasikara eto fa mihitatra any amin'ireo tany hafa ireo ary anisany hoe antoka na fototry ny fandrosoana ara-ekônomika zany satria tsika dia manome antoka, manome sécurité noho ny fahaizantsika ny lalàna andry zareo an'ireo ilay hoe mpanambola investisseur étranger zany izay manana faniriana hipetraka na anao petrabola eto amintsika eto. Izay angambany no atao fa tanjona na iza fitondrana amin'izao fotoana izao eto Madagasikara. Ny prakteny sy ny mpanatao soratra moa dia manana ny andraikiny amin'ny fandraisana an-tsoratra ny fifanarahana, ohatra amin'izany ny fanjanahana, ny fanaovana vary maty na ihany koa ny fifanarahana amin'ny findramam-bola. Rehefa izay dia mametraka ny fifanarahana mba hanan-kery ny prakteny, izany hoe hipetraka ara-panjakana. Afaka manome torohevitra ny olona ihany koa ny prakteny ho an'izay manantona azy.